Faly tavaona amintsika amin'izao herinandro vaovao izao ry havana, ny Tompo ilay nanavao ny famindrampony ho amintsika mandrakariva. Ny fiadanana anie ho aminareo. Ny Salamo faha-130 iarahantsika mamaky ho fiderana an'Andriamanitra. Salamo faha-130, Mitsangàna ary hanome voninahitra ny Tompo, araka ny tenin'ny mpanao salamo manao hoe, Tao amin'ny lalina no niantsoako Anao, Jehovah ô, Tompo ô, henoy ny feoko, aoka ny sofinao hihaino tsara ny feon'ny fifonako. Raha mandini-keloka Ianao, Jehovah ô, iza no hahajanona, Tompo ô? Fa eo aminao no misy ny famelan-keloka mba hahatahorana Anao. Niandry an'i Jehovah aho, eny niandry Azy ny fanahiko, ary ny teniny no nanantenako. Ny fanahiko miandry ny Tompo mihoatra noho ny fiandry ny mpiambina ny maraina, dia ny fiandry ny mpiambina ny maraina. Manantenà an'i Jehovah, ry Israely, fa eo amin'i Jehovah no misy famindram-po sy fanavotana be, ary Izy no hanavotra ny Israely ho afaka amin'ny helony rehetra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô mamaly ny antsonao amin'ny fiderana izahay ka dia miara manondrika ny lohanay eo anoloan'ny seza fiandriananao, mitsaoka, mankalaza, manome voninahitra. Ianao mantsy no hany Andriamanitra loharanom-pamonjena, na mitodika ny lasanay izahay na manatrika ny ankehitriny mibanjina sahady ny ho avy dia Ianao no fantatray hany Mpamonjy. Misaotra f'efa namonjy anay tao amin'i Jesoa Ianao, fony mbola mpanota izahay dia maty Jesoa hamonjy anay, hanafaka anay amin'ny fahadisoana sy ny fahotanay rehetra. Ankehitriny amin'ity maraina ity, tafaombona eto amin'izao fiangonanao izao ireto mpanomponao. Mandinika azy ireo Ianao ary manamarika ny momba ny isam-batan'olona. Tsy misy azonay lazaina, Tompo ô, afa-tsy ny tsy fahatanterahanay. Koa diovy izahay ho afa-pahotana, havaozy orina ao anatinay indray ny Fanahinao Masina. Fanahinao Masina koa no antenainay, mbola hampahatoky anay ny famelan-keloka izay atolotrao, ary hiaraka aminay eto amin'ny fotoanan'ny toriteny, amin'izay rehetra ataonay, mba hankasitrahana eo anatrehanao ny zavatra rehetra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen. Ny Salamo faha-121 no voalahatra anjara mofonainantsika amin'izao alatsinainy izao ry havana. Salamo faha-121. Hanaraka ny vakin'ny Soratra Masina amin'ny anaran'ny Tompo ianareo. Manopy ny masoko amin'ny tendrombohitra aho, Avy aiza ny famonjena ahy? Ny famonjena ahy dia avy amin'i Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Tsy mba havelany hangozohozo anie ny tongotrao, tsy ho rendrehana anie ny mpiaro anao. Indro, tsy matory na rendrehana ny mpiaro ny Israely. Jehovah no mpiaro anao. Jehovah no fialofanao eo amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mba hamely anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao Izy. Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ny Fanahin'Andriamanitra ao amintsika indray hampianatra antsika ny sitrapony amin'izao fotoanan'ny toriteny izao. Raha ianao re ny mba avela hisafidy dia iza ny andininy maharesy lahatra anao amin'ireo Salamo faha-121 andininy 8 ireo e? Faharoa. Famonjena ahy dia avy amin'i Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Fahafito, Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra eny hiaro ny fanahinao Izy. Iza manao hoe fahavalo? Atsangano ny tanana. Andao ary ny fahavalo no hiarahantsika e. Za manokana koa dia teo amin'ny Salamo faha-121 andininy fahavalo no nifantoka. Fa misy milaza hoe ao amin'ny andininy faharoa, tahaka ny namantsika teo, teo amin'ny andininy fahafito. Izany hoe azo raisina hampitombo antsika amin'ny finoana ny fiarovan'Andriamanitra avokoa isan'andininy amin'izao Salamo faha-121 izao. Ny andininy fahavalo amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Rehefa mandinika izany andinin-tsoratra masina izany isika dia misy filazana fiarovana anankiroa ao. Ny voalohany, fiarovana mamakivaky ny lalana. Ary ny faharoa, fiarovana mamakivaky ny fotoana. Andriamanitra miaro anao eo am-pamakivakiana ny lalana. Andriamanitra miaro anao eo am-pamakivakiana ny fotoana. Fiarovana mamakivaky ny lalana. Hoy ny tapany voalohany amin'ny andininy fahavalo manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra. Azontsika sary an-tsaina ve izany olona hoe mivoaka sy miditra? Olona mandeha izany. Ary izy mivoaka sy miditra iny any rehetra rehetra any dia misy lalan-kalehany any. Izay ilay fiarovan'Andriamanitra. Ny voambolana hoe miaro eto dia misy dikany koa hoe manamarika. Jehovah manamarika anao na mivoaka na miditra. N'aiza n'aiza izany misy anao dia voamarik'Andriamanitra ianao. Izay ilay fiarovan'Andriamanitra. Tsy very eo ambany mason'Andriamanitra ianao, araka ny Salamo faharoa-amby-telopolo andininy fahavalo, Mitsinjo anao ny masoko. Mampianatra anao ny lalan-kalihanao Aho. Ohatra amin'izany ry havana ny zanak'Israely rehefa Navoakan'Andriamanitra avy any Egypta tany fanandevozana, namakivaky ny tany efitra ho any Kanana nandritra ny 40 taona, dia aoka ho tsaroantsika fa tamin'ny alina dia andry afo ary tamin'ny atoandro dia andry rahona. Ny lalana marain-tsy hariva, ny alina sy ny atoandro izay nomban'ny zanak'Israely dia tsy nisy na dia iray segondra aza tsy nijeren'Andriamanitra azy. Ny lalana nodiavin'izy ireo, na maizina na mazava, dia tsy nisy na dia iray mandingana aza tsy natrehan'Andriamanitra. Nomarihan'Andriamanitra ny lalan'ny Fiangonany, nomarihan'Andriamanitra ny lalan'ny olony, ary izany koa no anamarihan'Andriamanitra ny lalanao amin'ny fiainanao rehetra. Indraindray dia manana fahazarana ny olona sasany hoe rehefa handeha lavitra dia ndana aloha maka fiarovana. E sanatria efa nisy nanao an'izany ve nareo taloha? Fa raha izao kosa aloha tsy izany intsony e. Efa eo amin'ny salamo faha-121. Fa misy izany eo amin'ny ataon'ny mpiara-belona amintsika. Ndeha hanao varo-mandeha, ndana aloha maka fiarovana ary amin'i Dadarabe. Misy izany. Ny fiarovana, izay lazain'Andriamanitra eto, na mivoaka na miditra, dia fiarovana mamakivaky ny lalana andiananao. Mivoaka ianao, voamarika, eny an-dalana ianao, tsy adino, miditra ianao, voamarika. Ity izany an, dia tsy miaraka amin'ny hoe tsy mody eo aho androany alina a. Voaka na miditra ianao an, arovan'ny Tompo. Fa ny fiarovana eto koa ry havana dia fiarovana mamakivaky ny fotoana. Mamakivaky ny fotoana hoy ny Soratra Masina manao hoe hatramin'izao ka ho mandrakizay. Efa nambara tamintsika ombieny ombieny fa rehefa tononina ny anarana hoe Jehovah dia manambara an'ilay Andriamanitra mamakivaky ny tantara, milaza an'ilay Andriamanitra tsy miova amin'ny fotoana rehetra. Izany tokoa ny Andriamanitra manambara ity teny fampanantenana ity, Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Ny zava-mitranga eo amin'ny fiainantsika no mety miovaova, tantely amam-bahona hoy ny filazana, fa ny Andriamanitra ivavahantsika dia Izy ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Izy mamakivaky ny fotoana no miaro antsika. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, ny olona no miteny mandra-pihaona fa Andriamanitra tsy miteny veloma aminao. Mandra-pihaona rahampitso indray fa Andriamanitra tsy manao veloma anao izany, eo foana Izy, mamakivaky ny fotoana Izy. Raha toa ianao tafasaraka tamin'Andriamanitra, ianao no mety nanao veloma Azy. Aoka ho tsaroantsika fa ny Andriamanitra ivavahantsika dia Andriamanitra mameno fiarovana ny fotoana rehetra, mamakivaky ny fotoana rehetra. Andriamanitra tsy manao veloma Izy tahaka ny olombelona mety mandao. Fampiharana ry havana dia izao, manomboka izao dia mariho ao amin'ny firaketanao ireo trangan-javatra nahatsiarovanao, Ny fahamarinan'izao Salamo faha-221 andininy fahavalo izao. Ahafahanao manao fehiteny tahaka ny mpanao salamo hoe, Avy aiza ny famonjena ahy? Ny famonjena ahy dia avy amin'i Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Mahavara manoratra ny hoe tamin'ny trangan-javatra tahaka izao dia tsaroako tokoa fa marina ny Salamo faha-221 andininy fahavalo, Izy niaro ahy nivoaka niditra, Izy hiaro ahy hatramin'izao sy ho mandrakizay. Ary ny fampiharana faharoa dia ny hoe manomboka izao, omeo toky ny saro-tahotry ny zava-misy, omeo toky ny be fanahiana manodidina anao, ary tonony aminy ny Salamo faha-221. Tsy hoe matoky ny fiarovan'Andriamanitra fotsiny isika raha nandre izao hafatra izao, fa irahana koa hampitodika ny olona amin'Andriamanitra mba hahafahany manopy ny masony amin'ny tendrombohitra ka hanambara hoe, Ny famonjena azy dia avy amin'i Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny amin'ny Teninao izay mampahafantatra fa voamarikao ny lalan-kalehanay rehetra raha vao mivoaky ny trano izahay, mandra-piditray ny trano indray. Misaotra fa itony trano itony no tena andraisanay izany fiarovana izany ka asahinay mamakivaky ny lalam-piainanay, tsy ny anio ihany fa hatramin'ny mandrakizay tsy mbola fantatray akory. Matoky ary izahay fa ny tontolon'ny asanay dia eo ambany fiarovanao. Ny momba ny fianakavianay rehetra dia voamarikao amin'ny antsipiriany. Ny tontolon'ny zanakay dia efa voasoritra ary voaaronao. Ny momba ny fanapahan-kevitra tsy maintsy horaisinay eo amin'ny fiainanay manokana na eo amin'ny fiainam-pianakaviana, ny fiainam-pirenena dia efa arovanao andeha araka ny sitraponao. Eo Tompo ô ny momba ny firenenay izay tsy misy miafina aminao. Ity nosinay ity dia fantatray fa voamarikao na kely sy bitika manoloana ny zao tontolo izao noharianao azy. Matoky izahay fa eo ambany masonao i Madagasikara ary arovanao tsy ho tratry ny fandriky ny devoly ny fampisarahana fa ampanjakanao kosa ny herin'ny hazofijalian'i Kristy. Ilay efa nahavita fampihavanana. Ao ny Fiangonanao Andriamanitra, dia tononinay eo am-pelatananao. Mba ho arovanao ny fiainam-panahin'ny vahoakanao Andriamanitra tsirairay satria ny fahavalonay dia eny amin'ny rivotra toy ny liona tanora mitady izay harapany. Misaotra Anao izahay noho ny fisian'ireo lalana azo ifamezivezena nefa koa hitanao fa sarotra izany manerana an'i Madagasikara ankehitriny noho ny faharatsian'ireny lalana ireny. Hiaro ny mpandeha anie Ianao na mpandeha an'habakabaka izy ireny na mpandeha an-dranomasina na mpandeha an-tanety. Amin'izao fotoanan'ny fetim-pirenena izao dia fantatra tokoa fa maro ny manao fitadiavana amin'ny varo-mandeha hiaro azy ireny ianao. Betsaka ny mamangy fianakaviana dia hialoha azy amin'ny andry afo sy ny andry rahona ianao ary ao koa ny manararaotra ny andro fialan-tsasatra mba handraisana anjara amin'ny fitoriana ny filazantsaranao. Ho azy ireny indrindra ny tana-maherinao hiaro sy hanafaka. Akambanay ny vavakay amin'ilay nampianarin'i Jesoa manao hoe, Rainay izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny eny an-danitra. Meo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, manafaha anay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ndeha hanonona ny fanekem-pinoana laharana fahaefatra isika ry havana. Hiara-hitsangana isika. Manambara ny finoantsika an'i Jesoa Kristy isika dia araka ny tenin'i Jaona Mpanao Batisa hoe, Indro ny Zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao. Sy araka ny teny nataon'i Andrea hoe, Efa nahita ny Mesia izahay, sy araka ny teny nataon'i. Sy araka ny teny nataon'ny Samaritana hoe, Ny tenanay no nandre, ka fantatray fa Izy tokoa no Mpamonjy izao tontolo izao. Sy araka ny teny nataon'i Petera hoe, Ianao no Kristy Zanak'Andriamanitra velona, Ianao no manana ny teny fiainana mandrakizay. Sy araka ny teny nataon'i Tomasy hoe, Tompoko sy Andriamanitro. Amen. Raiso ho tanteraka aminareo ny tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Tompo. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao Izy. Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Mipetraka ianareo. Ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.